Tsy alalavitra amin'izay ny sika no tanterahana tany amin'ny sekolin'ny zandarmarim-pirenena tany Moramanga tany tamin'ity androandroany ity ny famoahana ny mpianatra zandary niatrika fiofanana tany an-toerana nanomboka ny volana janoary teo ary ny farana ny fiandohany ity volana jolay ity. Sara avetrany. No tanterahana tany amin'ny sekolin'ny zandarmarim-pirenena tany Moramanga androany ny famoahana ireo mpianatra ho zandary niatrika fiofanana tany an-toerana nanomboka ny volana janoary 2024 ka hatramin'ny fiandohany ity volana jolay ity. Ny isa 720 ireo zandary no nivoaka tamin'ity famoahana tamin'ny fomba ofisialy ity ka nivaly tamin'izy ireo dia teratany afrikanina ka togolais sy Niger. Samy manana ny fiofanana noratoviny ireo zandary ka tao ireo niofana momba ny fitantanana ny vodro-topim-paritra na commandant de groupement, tao ihany koa ireo niofana momba ny mekanika, niofana ho mpanao fampitorana ary ireo niakatra grady. Nanome voninahitra ity lanonana ity tamin'izany ny sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria eo anivon'ny ministeran'ny fiarovana, ny komandin'ny zandarmarim-pirenena, ireo manamboninahitra ambony sy manamboninahitra lefitra ary ireo tompona ndraikim-panjakana avy ao Moramanga ary tsy adino ireo solomavambahoaka any an-toerana. Nilaza ary ny jeneraly Paza Didier Gérard, sekretera-panjakana miadidin'ny zandarmaria eo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena fa iverina any amin'ireo toerana eny asany ireto zandary vao nahazo mari-pakasitrahana sy grady ireto. Tsy mitsahatra ny zandarmeria mampiofana ny maramirana satria ny zandarmeria dia tsy afenina fa tokony ho professionnel zany. Ama professionnel anazy zay dia mivoatra koa zany ny teknika dia tsy maintsy miverina ty amin'ny sekoly ny zandarma izay vao mahazo galona. Ianay zany galona tsy maintsy miverina kely aty amin'ny sekoly ahafahana mahazo galona ambonimbony zany satria arakaraka ny galona ny zavatra ianarana. Tsy afaka anome zandarma stagiaire fahalalana betsaka izahay raha tsy somary efa miaka miveriverina makabe izy zay lay satria mbola tanora loatra izy. Ny zandarmerie raha afindranao izy dia vola foana zay fa reo zany aloha zany miverina amin'ny tany misy anazy tany aloha lenelany aloha zany dia avy eo hita eo satria manetsika zandarma zany avolora be zany fa any zany izy amin'ny tonga faikevana mampianatra an'ireo zandrany mampiova maty mitondra fijery vaovao amin'ilay asa mbola tsy aparitaka aloha rehefa mamonjy ny toerana fotsiny raha nanao mianatra automobile izy dia miverina any amin'ny tany misy anazy raha nanao ny asany automobile raha ohatra ka ampanao mpitsongoly izy dia miverina any dia manao mpitsongoly. Toy ny mazatra moa dia nofaranana tamin'ny alalan'ny défilé nataondreto zandary vao nivoaka ny lanonana ary taoriany izany dia niroso tamin'ny fialanana etaeta. Mbola itoy anio alina moa ny lanonana ka ao amin'ny toerana fanaovana lanonana Bezanozano ao Moramanga ihany no anatanterahana izany.